Faly miarabantsika rehetra indray rakizy. Ary faly indrindra indray androany hanolotra tantara mahafinaritra sy mahavariana ho anao. Enoy tsara ary. Ny fetiny reny. Ilay faktiora ho amin'ny fetiny reny. Ny faniriana mafy ny Jasmine dia teo ambony talatalan'ilay mpivarotra kilalao. Tena mila vola, omena tombotsoa manokana ny olon-dehibe. Afaka mividy izay tiany izy ireo. Fa okany hitako ny hevitra. Maika be Jasmine. Vao vita ny sakafo atoandro dia lasa tao anefitranony izy. Ny zavatra nilainy dia pensily hazo iray sy taratasy. Taratasy karama ho an'i Jasmine. Za tsy handefa ka hiasa tsy misy tambiny. Amin'ny taona revera ao anaty kantony ara-fanavaozana dia 400,000 ariary. Manao ny trano fidiovana 2 ariary. Mangorona lovia isakariva 4 ariary. Mampirina sy manadina efitrano asa mafy 7,000 ariary. Mampirina izay tao anaty fanasambilia 5,2 ariary. Manary fako tena masiso 4 ariary. Ny totaliny dia manome 504,4 ariary. Aloha maika azafady. Miasa mafy ilay Jasmine nanao. Napetraka mangingina teo ambony latabatra tao an-dakozia ilay faktiora. Nahita taratasy teo ambonin'ny viliany izy. Fa ny andro izy hoe ovakiana aoriana kely rehefa izy rery ilay izy. Tena liana amin'izay ah. Tena 504,4 ariary. Tsy mbola nanan-karena takizao ah. Fa misy soratra kely niaraka taminy. Jasmine mamiko loatra. Indro ny karamanao. Tena kizavy miatra sy mampiatra tsara ianao. Rehefa mba manana fotoana ianao dia mba vakio ny faktiorako azafady. Nandritro ny 10 taona nanasa ny lambanao ah, maimaim-poana. Nandritro ny 10 taona nahandro sakafo anao ah, maimaim-poana. Rehefa narary ianao, nikarakaranao ah, maimaim-poana. Nilalao niaraka taminao ah, maimaim-poana. Naka fotoana foana ny hain'ny olonanao sy ny zava-manahirana, maimaim-poana. Tsy hana zavatra hafa mitelisitra ty tsony ah. Izay rehetra nataoko tena nataoko te-hampitiavana ho anao, satria tena tiako be ianao ry malalako. Ny reninao. Menatry Jasmine. Niazakazaka nakany amin'ny reniny izy sady namihana azy mafy. Mama, tsy hanome anao faktiora tsony aho mandrakizay. Tia ny volanao. Tiako ianao. Manampy ny hafa dia miteraka fifaliana. Toy izany koa ny fanomezana. Efa akaiky ny fetiny reny. Te hanome fifaliana ve ianao? Maniry aho hoe hanana hevitra tsara ianao izay agaga ny reninao. Azadino ary, ny manao zavatra ho an'ny hafa dia mitondra fifaliana izay mivaly aminao ihany. Ary tsy ho an'ny fetiny reny ihany. Izay indray no anjara hafatra ho antsika tamin'ity anio ity. Tahiny tompo daholo. Nanolotra ny tantara Zokomy.